Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Ankafalinina indray ary no hizarana aminao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro ho avy, izany hoe ho an'ny lahady, alatsinainy, talata ho avy izao amin'ity anio ity. Raha mahakasika izay toetry ny andro izay ihany ary dia amin'iny ampahatelon'ny avaratra iny aloha no tena somary mahazo vahana ny tsiokan'ny ala izay raha ho an'izay 3 andro ho avy izay, indrindra moa fa ny andro voalohany raha toa ka efa mihamena koa ny heriny amin'iny ampovoan-tany sy amin'ny faritra sisa. Amin'ny antsipiriany, hojerentsika amin'ny antsipiriany ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso izao dia ny tapany atsimon'ny nosy izany dia hisy aloha ny andian-javona na hoe zavon-tany ny vao maraina raha toa ka hisava izay aorian'izay aty amin'ny tapany avaratry ny nosy no somary mandrahondrahona arahan'orana malefaka izy aty amin'ny morontsiraky ny Sava sy ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso ihany ary dia mbola aty amin'iny faritra Analanjirofo sy ny atsinanana iny aloha no mandrahondrahona arahan'orana miatoato, misy koa ny orana miherika amin'ny mandrahona rano herika izany ny faritra Alaotra Mangoro, somary mandrahondrahona ny faritra Boeny sy ny faritra Sofia ary ny faritra Sava, ifandimbiasan-drahona sy masoandro aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy raha toa ka saika ny masoandro mibalika no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Raha mahakasika ny vinavinan'ny maripana raha ho an'ny rahampitso ary dia manodidididina ny 22 ka hatramin'ny 24 aty amin'ny faritra ampovoan-tany ny ambony indrindra raha toa ka mangatsiatsiaka ny maraina tafalatsaka hatramin'ny 7 izany aty amin'ny faritra Vakinankaratra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 izay maripana izay raha toa ka 27 ka hatramin'ny 32 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso dia ny faritra Melaky sy ny faritra Boeny, 32 degré Celsius. Ny fizotran'izay toetry ny andro izay ihany ary raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola ahitana ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo atsinanana aty, dia aty amin'iny tapany atsimon'ny Alaotra ny faritra Mangoro iny somary mandrandrahona moa ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Betsiboka raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa. Ny maripana dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra ampovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 28 amin'iny morontsiraka atsinanana iny, 26 ihany ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia any Maevatanàna, 32 degré Celsius. Ambarantsika azy kosa ny talata dia aty somary tafalatsaka aty ambany ny orana malefaka, izany hoe faritra atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, tapany avaratry ny faritra atsimo atsinanana iny aloha dia hisy izany ny orana olalovana orana malefaka izay toerana izay. Somary mandrahondrahona kosa ny Alaotra Mangoro, Betsiboka, Boeny hatraty amin'iny Analanjirofo iny, ny Antalaha iny, raha toa ka saika hibaliaka masoandro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana moa raha ho an'ny talata dia manodidididina ny 20 ka hatramin'ny 22 ny ambony indrindra ny faritra ampovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 26 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mbola any amin'ny faritra Betsiboka hatrany, 32 degré Celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay rehetrarehetra izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.